Nantsoin'Andriamanitra ho firenena lehibe Abrahama, nefa tsy maintsy nasian'Andriamanitra problème aloha. Inona ilay problème an'i Abrahama? Tsy niteraka. Azontsika ilay izy? Nefa hoe ataoko ho firenena lehibe ianao. Tsy nomen'Andriamanitra fotsiny ilay agnarana fa nampagnarahany problème. Inona ny anton'ilay problème? Mba hahatonga an'i Abrahama hikofokofoka hitady an'Andriamanitra foana. Andeha hangontany an'Andriamanitra, ahoana marina izy ity? Anao karaha niteny taminakahy, firenena lehibe za. Za nefa ty na zaza tokana tsisy. Calme toi hozy Andriamanitra. Andeha ihany toa, anao karaha miteny aminahy. Tsy maintsy mi-consulter an'Andriamanitra izy noho ilay problème. Tahin'ny Tompo ianao. Aleloia! Amen! Amen! Ary saika adinon'i Abrahama fa ny nahatonga anazy ho firenena lehibe tsy ny taonany. Azontsika ilay izy? Amin'Andriamanitra izany ny taogna izany tsy mikaonty. Hoe ah, hiasa izy satria be taona anao. Hoe miasa izy satria mbola tanora ianao. Ny valiny dia tsia. Ary saika adinon'i Abrahama izany zavatra izany. Satria hozy hoe za ty hozy efa mandroso amin'ny fahanterany nefa mbola tsy managn'anaka. Adignony fa ny mahatonga anazy ho firenena lehibe tsy tagny amin'ny resaka âge. Tahin'ny Tompo isika. Aleloia. Ary tsy tagny amin'ny vadiny koa ny hatonga anazy ho firenena lehibe fa amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra. Maheno ve ianao? Ny solution amin'io fiainanao io tsy amin'ny tsy amina trangan-javatra, tsy amin'ny taonanao, tsy amin'ny vadinao, fa amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra. Ka androany Andriamanitra hiteny aminao hoe resy ny impossible. Hoy Andriamanitra aminao hoe resy ny impossible. Alléluia! Zany teny zany rahalahy sy anabavy misy afo mandoro zany. Manomboka may zao io trosanao io. May zao le vadinao maditra agny, le fanahy mampaditra anazy. May zao le aretina retraretra. Ary mbola averiko indray mandeha hoe resy ny impossible. Amen! Amen! Jerevinao ihany koa sahala amin'i Josefa zao. Josefa, nagninofy Josefa. Ary rehefa nagninofy izy, dia nahita salohim-bary fitony izy, izay niondrika teo anoloany, tamin'ny lohan'ny nenazy. Izany hoe tao anaty nofy izy nahita ny fahalehibiazana. Tahin'ny Tompo ianao. Fa tamin'ny fiainana hita maso, kely izy. Enao zao anatina conférence sahala amizao maheno makasika ny fahalebiazanao fa raha mijery ny situation de vie nao enao ozinao hoe otrany mbola lavitra ezaka izany Pasitera. Mitovy tamin'ny nen'i Josefa. Tao amin'ny nofy Josefa lehibe fa raha mijery ny situation réelle dia kely izy. Tahin'Andriamanitra ianao. Aleloia. Amen. Andriamanitra raha sy anabavy a dia manaiky ny fisiana problème. Mba hahafahany manatanteraka ny teniny eo amin'ny fiainanao. Tadidio izany. Matetika Andriamanitra dia manaiky ny fisiana problème mba hahafahany manatanteraka ny teniny eo amin'ny fiainanao. Indraindray tsy tsapantsika izany fa magnomey tsiny an'Andriamanitra ndraiky antsika. Za mba mivavaka ihany ve dia ty raha mahazo anah? Za mba manohagna asan'Andriamanitra, zao ve raha mahazo anah? Mba rariny ve zao a Jesosy ô? Ary ny sasany rehefa vignitra izy tsy ataon'i Jesosy foana fa magnaraha ny rahany. Asivany surnom izy fa vignitra e. Tahin'ny Tompo ianao. Aza mba manao an'izany ianao. Fa tary, tadidio tsara ty zavatra resahako anao ty, fa Andriamanitra manaiky ny fisiana problème mba hanehoany sy hanatanterahany ny teniny. Lazao hoe Amen. Aleloia. Aleloia.